Là, je tiens quand même à vous dire qu'il ne faut pas confondre la perception et la réalité. Moi, je tiens tout d'abord à remercier le peuple malagasy pour avoir s'exprimer librement. Vous l'avez pu apercevoir que les élections se sont déroulées d'une manière pacifique. Et je tiens à remercier vraiment le peuple malagasy pour la maturité politique et la sagesse. Aujourd'hui, le peuple s'est exprimé, il a choisi son président et je pense que le peuple malagasy a choisi la voie de la continuité, de la sérénité et de la stabilité. Donc je tiens à remercier le peuple malagasy pour la sagesse. Contrairement aux élections qui se sont déroulées un peu partout en Afrique, il n'y avait pas eu de blessés, mais le peuple malagasy a vraiment prouvé l'exemplarité des élections et je tiens aussi à remercier l'ensemble de tout un chacun qui ont participé aux élections, mais aussi la CENI qui a organisé ces élections à Madagascar. Ny voalohany aloha rehefa manao ny zavatra holazaiko aloha dia misaotra manokana ny vahoaka malagasy izay nampiseho ny fahendreny satria azo lazaina fa anisan'ny modely ny fifidianana izay natao teto amintsika. Raha ohatra ka zavatra ratsy no nivoizina sy ny tiana napetraka teto amin'ny firenena dia ny zavatra hita tao anatin'ny fitoniana sy filaminana. Tsy nisy naratra, tsy nisy korotana tao anatin'ny fanatontsaina ny fifidianana iny ary izay nisorako ny vahoaka malagasy ray manontolo na ireo izay nifidy na ireo izay tsy nifidy naneho hevitra, naneho ny safidiny amin'izay hitatana indray ny firenena ao anatin'ny 5 taona manaraka. Tao anatin'iny fampielezan-kevitra iny dia efa hita fa maniry ny fitohizan'ny asa izay efa nataony vahoaka malagasy ary mbola betsaka ny ezaka tokony ataontsika mba andresena tanteraka ny fahantrana eto Madagasikara ahafahana manakaikikaiky bebe koa ny vahoaka malagasy hitondra ny fampandrosoana izay andradray ny vahoaka malagasy efa taona maro zay. Rehefa tompoko ny eo amin'ny toerana mety napiavaka ny fividianana teto Madagasikara aloha dia tsisy ny naratra satria matetika rehefa misy ny fifandirana ara-politika ohatran'io dia matetika hitantsika foana any amin'ireo firenena hafa reny fa dia misy ny fifandonana amin'ireo mpanohana ny candidat, misy ireo maratra, misy ireo korotana be mihitsy zay alohan'ny azahoana ny voaka-pifidianana fa ankehitriny zany dia tsapa fa manana ny fahendrena ny vahoaka malagasy ary indrindrindrindra tsy manaiky korotana intsony, tsy manaiky korotanana intsony fa dia eto moa zany tsika dia mbola miandry ampikinina ny efa mivoaka ny voaka-pifidianana voakan'ny CENI dia miandry indray tsika no avoakan'ny HCC mila miara-mientana tsika rehetrarehetra tokony tsisy mifanilokiliana, tokony tsisy mifanavakavahana fa miara-mientana amin'izay eto ary ofolohan'ny vahoaka malagasy iray manontolo ampandrosan'ny Madagasikara ary ampitambatra ny malagasy rehetra tsy ankalavaka. Azafady tompo mahafantany ny azo lazaina hoe mihoatra ny tahan'ny fandraisana anjara raha ny salanisana avoakan'ny CENI teo donc ces résultats, un petit mot, donc votre première réaction à chaud? Tout d'abord, comme je le disais tout à l'heure, je tiens à remercier le peuple malagasy qui ont voté massivement puisque le taux de participation a augmenté par rapport, en termes de nombre, a augmenté par rapport à l'élection présidentielle en 2018 au deuxième tour. Et personnellement, si j'ai gagné, si j'ai pu obtenir 1 950 000 voix au premier tour en 2018, cette année, au premier tour, j'ai pu quand même obtenir plus de 2 850 000 voix. Cela marque la détermination du peuple malagasy à continuer vers la voie du développement, dans la continuité. Mais bien évidemment, c'est pour cette raison que je m'engage encore plus à rattraper le retard de développement de Madagascar et il faut que Madagascar brille et maintenant nous allons continuer à travailler, à mettre en œuvre tous les plans de développement que nous avons déjà commencé pour Madagascar. Merci. Merci beaucoup. ABS? NBC? Efa nandresitsika. Ivan. Thank you.
Je me suis fait avoir à chaque fois. Fandresena ho an'ny antoko rehetra niara-dia tamin'ny kandida larana fahatelo ve ty androany ity manahoana ihany koa ny fahitana roa ny voka-pifidianana. Ny zavatra voalohany aloha izay azo marihana dia ny hoe tsy arakaraka ilay zavatra nivoizina fa 970 faingo 9telopolo isan-jato ny tahany fandraisana anjara. Nambaran'ny filohan'ny sony teo fa ray faingo 770 isan-jato fotsiny ny elanelany tamin'ny voka-pifidianana tamin'ny 2024 fiodinana faharoa. Izany hoe tsy araka ilay nambara zany ary tsy mipetraka mihitsy ny hoe problème de légitimité ho an'ny fandresen'ny président Rajoelina fa tena ara-dalàna tsara ary aradrarana izany hoe correcta tsara mitombina tsara le légitimité satria raha mampita ihany koa tsika ny isam-bato azony tamin'ny fifidianana faharoa tamin'ny 2024 izay teo amin'ny 2,500,000 mahery teo eo sy ny isam-bato azony zany tamin'ny tsy fifidianana fiodinana voalohany tamin'ny taona 2024 ty dia nitombo ny isam-bato azony satria 2,800,000 mahery ny vato azony tamin'ny tsy fifidianana fiodinana voalohany ny 2023 ty 2024 ty. Noho zany tsy mipetraka mihitsy zany fa raha vatanteraka le resaka be da be ny voizina hoe mal élu na hoe misy problème de légitimité fa vao maika aza niakatra ny isam-batony ary mbola manamafy zany ny fitiavany vahoaka malagasy azy fa tsy araka ilay nivoizina be ihany koa hoe nisy fifidianana vato hoe nisy fangalarany zay aza mahita fa raha ny tena marina tokony mbola ambony iny ny vato azony fa izahay moa mazava ho azy amin'ny maha mpiara-miasa aminy ao anatin'ny staff de campagne mbola misy ihany koa zany mazava ho azy ny tsy maintsy ady atao eny amin'ny fitsarana avy mbola lampanorenana satria aza donona fa tsy vokatra ofisialy no navoaka ny seni fa fironam-bokatra ihany na tendance zany ama hoe résultat officieux azy fa ny résultat définitif dia any anivo ny fitsarana avy mbola lampandrenana dia mbola hanao requête izay amin'ny zavatra izay hitanay ihany koa hoe misy zavatra mampiayady akintsika amin'ny fahendreny fitsarana avy mbola lampanorenana amafisy fotsiny hoe tsy mbola iny zany ny vokatra tena izy izay mbola anao an'izay dingana samihafa raha mpitsarana izay ary anaraka ny voalazany lalàna. Izay ny zavatra tsy maintsy nasiana fanamarihana aloha mba everiko hoe mikatona tronga ma le adevitra diso na faux débat napetraka mikasika an'izay hoe resaka légitimité zay sy ny taha-pandraisana anjara na ny taux de participation amin'ny fifidianana. Nankehitriny dia mihevitra izahay hoe tsy misy antony intsony zany satria raha tsika rehetra nahita teo fa na ny candidat niantso tamin'ny tsy fanaovana fifidianana aza dia nahazo vato daholo tao anatin'izay résultat tsy mbola tena izy na navoaka ny voamiera maleo tena misahana ny fifidianana izay. Dikan'izay na nanao na tsy nanao fampelezakevitra na niantso na tsy niantso tamin'ny hoe aza mifidy dia nisy olona nifidy aloha nisy nanaraka aloha izay nisy nandatsabato ho azy ireo zany noho izany mampitombona tsara n'ilay zotra-pifidianana na le processus électoral izay natao. Aminay zany raha mbola ilavany milaza fa tsy anaiky indray dia efa fanakorontanana mazava ho azy fa misy ny androm-panjakana sy ny tompona andraiki-panjakana mahefa rehetra mandray mifipetra mikasika an'izany satria tsy mendrika entina korotana intsony ilay firenena taorianan'izay fifidianana izay. Efa vita ny fifidianana na ny ao ny safidiny daholo na nifidy na tsy nifidy dia ajaina ihany koa izay safidy nifidy zay. Araka ny fiamandeha dia misy ireo ny androm-panjakana zany hoe atao hoe tsy mifanara-kevitra ihany satria ny ACC zany efa hoe mikarakara vokatra mialoha
tsy miandry ny seny manao na mahakasika izay somariny zany ka tsy maintsy izy efa nazavain'ny secrétaire général ny HCCN nge dia mba tsara manaraka vaovao tsika zany hoe mazava be hoe rehefa vita zany zay famoahana fironam-bokatra avy aty amin'ny seny izay dia mazava ho azy ny resaka fitorinana ny requête zany no tsy voatery ny andry an'izay tendance avy aty amin'ny seny izay fa afaka mametraka requête foana ny avy eo anivony candidat samihafa dia afaka mandinika an'izay ihany koa ny fitsarana avy voalalam-pandrenana fa mazava ho azy tsy maintsy miainga amin'izay fironam-bokatra avy aty amin'ny seny izay tsisy resaka tsy mifanaraka zany tsisy resaka olana ohatran'izany fa processus électoral efa mifaritany lalàna io dia izay ny ajantsika ary efa nisy teto amin'ny firenena ve le hoe fandrosoana melon'ny fianianan'ny filohan'ny repoblika mbola tsisy resaka amin'izany zao Juda.